Sa kabary asiposipona na teny horaodraofina fa fanandratana ny kolontsaigna aty amin'ny faritsy Aragnany. Koa reto misy olo hilaza ny zava-misy araky ny kolontsaigna izay misy aty amin'ny faritra, ao ny Baba Razoma izay fantatsika rehetra amin'ny fahalalana ny soatoavina malagasy. Ao Ramaintikely izay mpitrandraka ny kolontsainy indrindra ao Mikabôsy ary ao i Dama Mpikabary izay tanora tokoa izy nefa mahalala sy mandala ny kolontsainy amin'ny maha Betsileo indrindra indrindra aty amin'ny faritsy Matsiatra Ambony. Koa dia manasa antsika aby e hitaino. Eka! Araky ny voalaza iny manamboa e! Misy koa rano mivodina sy miala sy mimaiminy fodina teziko azo a! Misy eka ny fody manaiky ny namany soa magneno ny hindry manao tagny-zaza. Kakao gn'angolomody eka mitakatse ambony vato! Ny kakao aloha ka ny sarina sy ny mitakatse amin'ny masanga farako ny vorodoro manao mpampolo. Ry manamana rano vazaha sy ny fody rehefa naja basy ô! Ry ny fotsifotsy ny ambaniandro ke mitakatse ny akasagny merina. Kodrazana kolontsaigna raha treviantsika mianakavy eto. Hono fô vita rohonigny manao roa e! Le mpandrorobato samy orako reo fa tsy ho very ny tokon'aigny ô! Le mpianakavy samy fampiresaka very ny tokom-pihavanana. Mandry azafady ireo miladilady satria ataoko ny tegnantsika ray aman-dreny e! Magnaiky izao resaka izao. Misaotra indrindra roa ko tahin'Andriamanitra. Magnano tegnako roa, miala ny tsiny miala fony. Tsiny aragnaviko ny fony vato malama. Zao tsiny zao sa misangana hatao korotompoko na mipetraka hatao mandrosoa na mitsidika hatao mbay lalagna fa. Oram-panala majavogna ro zao ko miasa magnagny vrai mampagoraka. Tahaky ny rivotra akaty lalagna, sa hita tarehy fa ny mahavoa tarehy. Tahaky ny fasika agnivo riaka, dia zay misambasamba fitana ro misensigna tara masia-dranomoy. Isaorana aloha Andriamanitra satria araka voalazao ny tarogna avy aminazy, ny teny avy aminazy, fa lera sady tarogna Zagnahary tsy sanisy ny fomba mianakavy eto. Mieritreritra antsika ny didin' Andriamanitra nahagno eto amin'ny androany antsika amin'ny toerana savory lavitra ity. Apetraka eto tokoa ny kolontsaina, atao ny alalan'ny atao fomba fitenenana ny square. Ny square ilazana ny square hanina amin'ny agnaran'ny fianaran-tsoa araka ny lazain'ny Ramatoa Filoha teo. Fandrindrana anagnan'ny kabary sa kabary atsimotsimo natarina Raodrao amin'ny filazana ny raha tokoa. Fandrindra amin'ny alalan'ny lahatry fandaharana amin'ny hetsika natao teo ny kabary fialantsiny fandrindra fialanana atao hoe fanokafana amin'ny anao ilay azafady. Ny mpanao fanjakana sao diso amin'ny toerana fahaizana manao amin'ny atao fa feno teny mena zao ko manositra vahoaka. Fandrindra sao diso taratasy fanolorana na hadino taratasy apetraka fa amin'ny anagnana ny toerana igny. Ny kolontsaigny ro maha olo ny olo. Ny firenena ta manao na aza ny soatoaviny dia manao tantara afa-drakotra ny fiainana afa-drakotra hatreo amin'ny harem-pirenena. Zava-dehibe ny famolomana ny kolontsaina agnatin'ny faritra samihafa ary ny fanakalozana fomba fanao agnatin'ny faritra samihafa izay miteraka fampandrosoana ka dia atolotra ny teny ho anareo mpikabary mahaleva malasana anareo atorio araka ny tokony ho izy ko amin'ny tokony anaovana azy. Misaotra roa fa izao raha iny voalaza iny manao roa izao angamba raha zavaka avaradrafona e raha santarina sivy fa indro ara izay efa omaly vela avaradronga e avy eto reo mitagny ny ray aman-dreny tahaka izay koa fa zaza aminay manaratra ny kolontsaigna malagasy indrindra fa ny kolontsaigna betsileo hoa izay manao roa e adala roa ny samy magnazany azy e fa hitombo ry entagna aminazy na amin'ny taogno ty na amin'ny taogno ho avy e. Pia parvoza mandre resresiko ny kira kely faly sa couvert e! Arahaba rô ry tara mitotongana, loha ry fangjagna fangjagna-davako sy mahatamana ho naignana. Misaotra indrindra tompoko ô! Zay voalaza zay ny azo nanagnan-tanana ny reny, ny loharano nisy niandohana, Mpandrindra ny ray aman-drenin'ny olombelogna nisy nivoahany. Aminagna toerana savory ty, anagnany toerana iaragnany toy, agnatiny ao agnatin'ny Matsiatra Ambony zao. Zaho aroa sady toerana mahatomambana fa lilana malogno fa magnatrika eto ny ray aman-dreny nahitana volagna sy masoandro agnatin'ny toerana sa voalaza. Magnasy izao fomba fifankatognana amin'ny anagnana hoe fanandratana soatoavina maha malagasy zao. Ny azo atao aroa tsika mianakavy amin'ny anagnana ny toerana. Tonjo lamba zakaraka ko ery aty ery fahavalo. Vola kira lava tany gosa taloha misongo le rano fiainana milatsa alohan'ny tamanana fa ny afera ny tondro vola tondro folo volana magnatrika eto avy ny afera mbe avy magnatrika an'izao ny zaza mbe avy fandrina ny ray aman-dreny lololoko amin'ity toerana ity ombinina ireo tahina fandrina amin'ny agnarana Ramasikely izay mametraka ny kato amin'ny alalana ny hirahira magnana fagnomezana soa tavy zao hoe zay a ao agnatin'ny fifehezana atao miarahana amin'ny kabary zao zay ne ny resaka teo fa tsy nasifitsifi na hoe na hoe fa zao hoe Napetraka izao, sa natsipitsipy izao, fa dia hoe agnampom-bilany izay, agny ro mahamasaka azy, fa indrindra araka amintsika mianakavy, agna say atao aleva ny tarina tompony mahilala, hatsipy ny kabary agnampony managna ny hoe fandovany ho taranaka. Zay izany resako tenin'Andriamanitra ho ela velogno ambin'Andriamanitra fitahiana ary farany ao. Ny tariny tsy misy lahy sy vavy fa dia ato ny afera no mandray andraikitra, filohan'ny fikabary agnatin'ny faritany Fianarantsoa ity. Dia izao, mitsangana ny afera. Ny ampela atsa soa ilay manao molo vilagny. Tsara ny lehilahy atsa fa soa ilay manao hakely. Tahin'Andriamanitra feno fitahiana.